Fanjava vaovao. Nosoratan-dRamarosandratana Richard Marie Marcel na i Bila. Hovelomin'i Louise Ravelosoa, Miara-mampionona, Nanja. Miaraka amin'i Ralala sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mandrindra ara-teknika. Aro. Leo aho ry Fanjava a! Tena leo aho, leo anao aho. F'inona ary ity leo, leo be dia be ity e? Fa sao dia hiteniteny foana amin'ny farany? Ka leo sy tofoka tanteraka anao aho e! Milamina aloha Malala fa inona indray ary izao e? Hein? Fa misy inona? Aa, tsy misy hoe milamina! Mba hitany! F'inona anefa ilay olan-dry e? Sao dia manaizana ary ity malalako ity dia ratsiana miady amiko. Ary izy koa kay mahay surprise an! Hay ianao fa surprise ny an'ny inona e? Leo anao fotsiny aho, tena leo. Misakafoana aloha fa sao dia noana indray ary ianao io. Sady noy amorona koa ny ao a! Mba ianao fa marikoriko e! Sady ohatran'ny zazakely tsy mahatakatra n'inon'inona mihitsy. Omeo nono ary aloha ah. Jereo amin'izany monko. Mikisata aho fa mahaletrana ny mijery anao aza. Fa za nefa naninona anao e? Leo ahy e! Mba te hitovy amin'ny vadin'olona rehetra aho. Mba te hibikabika sy hiantsena matetika ohatran'ny vehivavy rehetra aho. Nefa aiza? I Aina a! Efa mba miezaka manao an'izay fara heriko kosa ange aho hampifaliana anao e! Efa miafy amin'ireo akanjo vitsivitsy ireo fa ny vola mivaingana izay azo efa omena anao daholo hanaovanao ny sitrapo. Dia mbola inona ihany ary no ataoko eo e? Ka tsy ampy e! Sady izany koa isan'ny mankaleo ahy. Ny lehilahin'olona mibikabika sy mihaingo tsara daholo isan'andro, indrindra rehefa mivoaka. Nefa ny anao dia akanjo efa hitan'ny olona matetika foana. Menatra aho na miaraka aminao aza indraindray. Ka inona ary no ataoko eo kosa aminao e? Tsy afaky ny handao-danitra aho. Rehefa madio sy mahavita mividy ho anao aho dia izay no fifaliako. Sady tsy afaky ny hifaninana amin'ny zanak'olona manan-katao aho fa ny mahasoa aloha vao ny mahafinaritra. Efa impiry averiko aminao foana ary izany malala a! Izany foana. Mahasoa e, mahasoa e! Nefa aiza izao? Mahareta kely letsy fa hanana ny soa malala a! Kely sisa ry fitiavako dia ho tonga ny fandresena a! Efa ela no nahenoako an'izany e! Leo aho! Tsy mahandry an'izany intsony aho fa aleo aho handeha. Eo ianao sy ny fahantranao. Fa ho aiza amin'ity andro alina anefa ianao e? Esao saina eo e! Izany moa malala a! Handeha any amin'izay hitako fa mahavita mampiadana ahy rangahy ity a! Fa tsy efa manao an'izay rehetra hiadananao kosa ve aho ato e? Ny raharaha rehetra efa za no manao azy fa ianao eo ambody finday fotsiny dia mbola inona ihany ary e? Tsy miraharaha an'izany aho e! Sady za koa leo matory eo ambony seza kidoro fa hitady malemilemy hiadanana. Malala, miangavy anao aho. Aza mandeha izany ho'a. Mifona moa hiezaka hanao an'izay fara heriko e. Efa tara loatra rangahy ty a! Mialà ianao andehanako fa sasa miandry ahy ny fiadanana. Tsy mahazo mivoaka eo izany ianao e! Raha maninomaninona amin'ity andro alina ity ihany ianao dia ahoana? Tsy aferanao izany rangahy ty a! Mialà ianao andehanako a! Aa ho'a, tsy mahazo mandeha izany ianao. Mialà ianao a! Tsy misy mahazo mandeha izany eto ho'a. Vadiko ianao dia arovako. Ary rehefa tsy azo tenenina mora ary dia iny tatazo! Kay! Maty hafananako e! Fa nahoana kosa ry Aina no dia mamely mafy any amin'ny faritra Analanjirofoko any ianao a! Ay! Izany ny alehany rehefa tsy azo tenenina tsotra ka! Ese e! Iny ihany lasa fa eo ianao sy ny fahantranao. I Aina a! Vonjeo aho fa niakatra ange aty e! Dia maninona? Avia ampio aho aloha hampidina azy e! Manonofy ianao. Raha mety mampidina ny vidim-piainana ny fanjakana dia izay aina vao manampy anao mampidina an'io. Aza atao an'izany kosa moa fa tena maharary be ange e! Hosory menaka mahagaga rangahy ty a! Lasa aho fa eo ianao sy ny fihafianao. I Aina a! Miverena moa fa aza atao an'io e. Tsy mahazo mandeha izany ianao. Mbola tena tia anao nge aho e. Iaina! Ry lanitro a! Inona re no ataoko hampodiana sy hampiadanana an'iny malalako tena tiako indrindra iny e? Ho aiza intsony aho raha tsy misy an'iny? Tena andeha hindrana vola any amin'ny Rapanarivo indray aho aloha nama. Na dia be zanany aza dia omena azy ihany ny tany ketsa iray. Tiako loatra mantsy iny malalako iny ka tsy ho foiko ho lasan'ny rivotra fotsiny ny ezaka nataoko hatrizay. Ody Rapanana! Ody e! Tena sambatra marina rangahy ny mpanambola fa zao ve dia mbola tsy mifoha ihany nefa efa atoandro be zao le aza. Iza koa ary izany tsy mahalala fomba manakorotana fahasambaran'olona vao maraina izany e? Ody Ngandriana a! Zany ange ry chérie mba jereo kely fa makarenina a! Za tena mbola reraky ny kilalao alina ka ka mitsangana eto. Lazao hoe tsy eo izy e! Aa! Ary toa Iaina? Fa ahoana izao? Inona no ataonao ato? Asa! Valio aho ah! Manao inona ato vao maraina ianao? Tsy misy idiranao izany rangahy ty ah! Andriakaky ô! Sady ho servieta kely fotsiny koa izany anaovanao izany e! Tsy raharahanao izany fa ndana mandeha any! Iaina a! Dia tena hoe aty mihitsy ve ianao no milafika? Dia tena hoe rapanana mihitsy koa ve? Tsy aferanao izany e! Ny lalanao zorina hoa. Tsy manaiky an'izao kosa aho. Dia haninona anefa ianao e? Aiza le antitra be kibo vokin'ny taim-paraky iny? Aiza elah teo ry le anti-dozy ty a? Aiza elah? Tsy ao izy fa lasa ianao mandeha any hoa. Tsy ao ahoana fa sokafy ty varavarana ity hidirako e! Lasa ianao mandeha any hoa fa ianao ve tsy mahalala teny gasy e? Tsy misy miala izany eto raha tsy hitako le voay antitra be iny e! Tsy mahay teny gasy ve le vendrana ity sa te hiakatra indray ny ady kle? Ataovy izay ataonao fa tsy misy hoe mandeha izany eo fa sokafy fotsiny ity hidirako e! Hetsoko vonjeo lazaiko fa mpangalatra eo le mahantra kely ity a! Ataovy eo ihany! Tsy miraharaha an'izany aho rangahy fa rehefa tsy azoko tenenina moramora ianao dia dakako ity a! Hay! Maty aho! Fa inona izao e? Fa misy inona akia chérie mon amour quoi? Fa chérie chérie Allah n'inona moa e? Hein? Ary toa le kisoa lahy tsy ampy apombo ty? F'inona moa ty ataon'lah tsy mahalala fomba miditra an-keriny ty fotsiny? Nataonao inona tato moa ny vadiko? Fa tsy henon'io sofina mitapelaka be an'lah ohatran'ny elefanta io ve le teniko teo e? Nataoko chérie le ty fa inona indray a? Ahoana tsara? Efa zany le ty e! Sa elah tsy maheno tsara rehefa sabotsy? Sa tsy etsy nizezika tai-tsofina? Maninona tsara hoe ry le anti-doza tsy vanona ity? Zany lty e! Avy nanao zoma magnifique zao zay fa tsy ohatran'ny any amin'lah zoma manalika! Ahoana zany ry Aina? Hazavao tsara aloha fa tsy mino aho a! Efa zany henonao zany izy k'inona tsony no mbola hazavaiko amin'izany e? Aza an e! Teneno aho hoe nofy daholo zao. Tsy manofy izany ialahy fa tsy hitan'io masom-borondolon'ny lamenan'ny fisoroha kitay io ve izao e? Efa porofo mazava izao fa efa sambatra izy. Avy ny sambatra izao izay. Nitety ny habakabaka sy ny lanitra fahafito ary ny paradisa rehetra iny. Mangilina ary le anti-doza tsy manjary ty a! Antitra lty fa mampitapy ny ankizin'lah! Dadabe Noely no mety amin'io tarehan'lah miketrona be io ry le ratsy be mangozohozo ohatran'ny lelo morontsiloza ity a! Dadabe Noely fa naka ny kilalao tsy fon'lah koa. Ndehana aloha pasoy io tarehy alina ohatran'ny taratasy avy naforiporitra io vao miresaka amiko fa maharikoriko be e! Sady be lavadavaka be ohatran'ny lalam-pirenena. Bogosité lesy efa tsy lamaody fa ny papa sauce zao no mampiodiody a! Mavidy pizza sady tompon'ny boby, nenilana mofo akondro ary mbola trosaina etsy amin'ny lody. Ko raha tsy paiso izy ko. Mbola ho avy amin'ny lany tsy mety e! Mpanararaotra ny madinika tsy. Ny fiainako ary zao no vao maika mety tsara lesy nahazo an'ity piso masiso kely ity ko. Sa ahoana akia princesse kelin'i dada? Ie. Mbola hanody alina ny alaheloko e. Ndana lesy ny ville alaina fa aza mirediredy eo a. Aleo aloha ny bandy mba hisitraka kely an'izao anjely mahafatifaty kely izao. Dia tonga dia jinjao koa io volon'lah ohatran'ny vorivorin-kena io. Mbola ho kapaiko amin'ity antsom-bilona ity io lohan'lah ohatran'ny brocoli manidina io ry le be taim-paraky maimbo vava be ty ah. Lasa ialahy mivoaka ny tranoko sao hetsoko quartier mobile eo ah. Miteny an'izay ah. Tsy vanona rangahy nareo ah. Indrindra fa ianao ry Aina. Dia izao ve no mba valin'ny ezaka rehetra nataoko taminao hatrizay e? Andao fa boribory ity tany ity e! Lasa ialahy mandeha any hoa fa tsy mimenomenona ohatran'ny lalimanga eo. Ny life-n'lah ve no tsy mety dia ny olona no faute? Lasa koa aho e! Fa mbola ho tsaroanao aho indray andro any ry le taranak'i Eva ity a! Tena tsy nampoiziko hoe niompy menarana kay aho hatrizay ela izay. Ndana koa fa ny misaraka amin'ny lehilahy tsy manam-bola angaha mampitomany e! Eny hoa akia ry manjakeliko ko! Mbola hanenenanao izany indray andro any e! Tsiriry anaty harefo ny aty, tsy maty fa matory. Ampy lesy zay ry le poeta kely be fihetseham-po fa mindana amizay e! Sh! Dia mba katony mora io varavarana io fa mbola hifankatia be zahay. Eh! Iaina! Iaina! Iaina hoa! Inona ny ivazavazan'ilay mitapy lahy ity nianarako ety an-dalambe ety e? Iaina, mifona. Andao moa hody amin'izay fa aza manao an'io e. Maninona tsara a? Zany hoa malala a. Andao hody fa malahelo anao ny akany kelintsika. Mamela anao koa aho. Sao dia efa mivika ary ilay rangahy ity? Hody aho, hody. Hody hampijaly tena sa hovokisana tapa-kibo? Andao fa hiezaka hanao an'izay fara heriko aho malala hampiadanana anao ah. Oh mirediredy! Olona efa any am-paradisa ve aho rangahy ity dia hiverina any amin'ny afobe indray ah? Any aho mihinana an'izay laniko, mahazo izay tiako, tsy miafiafy na dia kely aza. Princesse kelin-dRampanana, ary aiza amin'izany ianao? Ka. Ka inona? Karaoty sy katsaka isan'andro? Sady izao sahady ve nefa aiza ity vavabe e? Tao anatin'ny fo rano mafana fotsiny re reny ry vady tiako a! Fa mifona aminao aho. Ndao tsika hody piso a! Ao ianao fa vadivady inona e? Sady aza mifanapisopiso fa mahamenatr'olona. Sh! Malala a! Tsy misy mahamenatra izay vita tany. Efa mamela dia aleo za no any e! Fa raha vonona hiova dia andao mandrosoa, mbola ity aho tena handray anao amin'ny fo. Efa niniako nalevina ireo lasa ratsy taloha. Ao ianao fa tsy miteniteny foana eo re ry Fanjava a! Ny antsika efa rano raraka. Eny e! Efa rano raraka ange ny lasa e! Tsy azo raofina intsony. Fa ny ho avy ndeha iaraha-mikasa apetrakitsika amin'ny eo ambony. Vonona ny anio ny hamela raha vonona koa ianao ny hiova. Ireo natsangana hatry ny ela tsy avela ho may ohatran'ny rova. Fa ianao ve tsy mahay teny gasy e? Efa may hoa! Efa may! Efa levona. Tiako a! Efa naleviko ange ny ditranao e! Tsy ho tsaroako na dia iray. Raha manaiky ianao fa olom-baovao ho hendry sy hanaja tena amin'izay. Matoa mbola miala nenina. Marary fa tsy nanaiky hilofika. Maratra ny fo fa tsy afenina fa za tsy hamela anao ho potika. Ka za tsy mila anao tsony hoa. Efa maty ny fitiavako anao fa efa nisy namono ny afo niredareda taloha. Sady erreur de débutant koa ny ahy ireny e. Amour de jeunesse fa miala tsiny. Noleman'ny taim-parakin-dRampanana ve? Tsy mino kosa aho raha izany no nahafaty azy na dia afo mololo aza no tao e. Tsy raharahanao izany fa lasa ianao mandeha any e. Malala a! Raha toa ka mbola misy pitika afo kely dia andao fa vonona handray sy hiara hamelona azy indray. Vonona ny hiaritra na noratraina sy efa may. Tsy hahatsiaro izay setroka lasa taloha mampirotsa-dranomaso. Fa hifanohana amin'ny sarotra sy ny sompatry ny ankaso. Tsy hahatsiaro an'ireo laza izay nandratra. Vonona hanarina anao aho. Tsy handatsa, tsy hijery ireo ratsy natao tamiko, fa nanohana anao olo-mamiko, izay olom-baovao ankehitriny, ka ahoana raha havako fa sasa-miandry anao ny foko? Andraso eo Paoly. Raha mandroso Madagasikara dia miverina ny fo miaraka amin'i Dadabe Ratsiraka ny fitiavako anao. Ny lasa rehefa nanenenana. Mbola miandry anao ny akany mahantra antsika ry olom-baovaoako a! Ry le tiako indrindra! Aleo ny lasa rehetra ho any raha sitrakao fa efa navelako izany. Ndeha tsika hiova ho vaovao. Andao moa e! Vonona ny handray sy hanarina anao amin'ny fo madio tsy misy lonilony aho. Fa nga izy ity terena rangahy ity a! Mba ianao andehanako fa tonga ny fiaram-badiko haka ahy e! Ese, mirediredy. Fitiavako ah! Mifona moa e! Aza simbaina sy lotoina intsony ny vatanao fa malahelo ange Andriamanitra sy ny fanahinao e! Ndao moa hody Neny ah! Ianao ange sisa no andrasana f'efa sasa-miandry ny fo vaovao mamely e! Hiaina ho ahy miverena. Oadray! Ary iza koa ity adala lahy manakana eo afovoan-dalana ity e? Tena mbola le fanjava mitapy iny indray io. Inona no ataonay eo ry le kozatina tsisy saina fanao ranomena ity fa milandana anie! Aiza ialahy teo ô? Avoay ao anatin'io camion voay antitra be ohatran'lah io ny vadiko ry le potsy misarona ity vao miala eto ah! Fa le ty ve tsy nazaka voniny sa ny tohany e? Taimboraka ndray ity fohana fa reny no tsy mampidepra. Raha hendry elah a, dia izay hampivoaka ny zezika taim-paraky miangona ao anatin'io kibo-kisoa vositra voky alahelon'olona io atao fa tsy ny vadin'olona no hangalana e. Fa elah ty ve efa leo ny miaina sa tsy mazaka vidim-piainana ary le taolana kely fatao silamangany ty e? Ataovy atao lava tsy hiala eto aho. Na avoakan'i Lamora ny vadiko na ahitsako daholo ireo ambina nifin'la arc en ciel be tsy miborosy 7 taona ireo a! Inona tsara? Hein! Ataovy ao anatin'io lohakelin'lah ohatran'ny tatavia kisoa io fa tsy misy dikany amiko ny mamono an'lah fa matotra ohatran'ny fatin'alika lah. Aza ny hakelezako lesy no jerena fa ny angovo entiko ry lay maimbo rezatry ny alahelon'ny olona ity a! Kely tazanina ny aty fa tsy vitsanina a! Hay! Ela izany fa rehefa tsy hiala ialahy dia tairo ary jerena izany maha-boto an'lah izany ary hoe. Aa! Oka lesy dada a! Oka aloha fa sao dia hampidi-doza eo. Ao ianao fa mitady ity dia hampahalalako tsara ahy. Oka moa malala a! Fa inona koa ity mahazo anao e? Sa ianao mbola malahelo an'io taolako fika tsisy tsoka io? Tsy izany fa ataon'ny olona fitsaram-bahoaka eto ange tsika raha sanatria eo e! Ka lery tsinona ohatran'ny mitatabeko. Sady tsy misy olona atahorako izany eto e! Na ny fanjakana eto ary. Iza no tsy misolelaka amiko, inona no iraharahiako izay vahoaka tambanivohitra kely kanosa ireo? Oka moa e! Tena mba miangavy anao aho fa tsy tiako hihoson-drà izao vola tantelintsika izao. Ka asaivo miala eo ary io taolam-paty mandehandeha io fa ela izany e! Aiza ialahy teo ô? Voay ialahy hitana izany mouvement de paika lah zany hoa! Maninona tsara? Ho hitan'i lahy kely eo ary. Aty amin'ny Paka ialahy no hanao krismasy. Ô ry Fanjava a! Mialà ianao teo fa aza be cinéma eo! Mba manala tsiny rangahy ty a! I Aina a! Andao hody hoa fa aza ilaozanao hoa! Mangatsiaka ange ny akanjontsika e! Mikisaha ianao teo hoa fa te ho faty ve ianao e? Tsy hitako izay andohalihan'i Tony eo! Lehilahy mohaka! Mba efa tsy misy iadananay e! I Aina a! I Aina hoa! Tsy mahazo mandeha izany hoa ianao! Rehefa tsy hiala mandra-panisaky telo ary ialahy dia mampamangy fa dia ho totokena eo ambany kodiaranao hoa! Isa! Roa! Telo! Ianao ity dia tena manao tao foana mihitsy ry tovolahy a! Fa ahoana e? Raha tsy voasiton-drakôkô teo angambany ianao a, dia tsy haiko intsony izay nahazo anao fa efa tany ambany rangilahy ohatr'izay. Heverinao fa hitsitsitsy anao mantsy Rapanarivo? Olona biby toetra tsy mba manana fo mangoraka ange iny e! Olona ambonin'ny lalàna ireny. Ka tsy tokony navotanareo aho fa navelanareo handao an'ity tany be setrasetra ity fa zany izao no mahatsara ahy e. Aza dia mirediredy ry tovolahy a! Olona mbola manana ho avy mamiratra io ianao ko mamoy fo toy izany sahady. Efa simba tanteraka ny ho aviko e. Potika aho. Fa ahoana e? Inona ny antony ilazanao an'izany? Lasany e. Inona ny lasany? Lasan'ny mpanambola ilay olona tiako indrindra. Ilay nanankinako ny hoaviko sy nandaniako ny herim-poko an-taonany maro. Hay ve resaka fitiavana e! Izao no lazaiko aminao ry tovolahy a! Tsy sanatria aho manamaivana ny olanao. Raha resaka fisarahana izany, tsy vao ianao no olona tojo voalohany an'izany fa efa tsy tambo isaina fa mahereza fotsiny dia hihatra koa ny loha. Tena mafy loatra ka tsy zakako e! Ny ambany ihany no tsy laitra ry lekely ity a, fa rehefa miantra zaka ihany a! Izao no lazaiko anao a! Aleo handeha izay tsy tamana fa ny mandeha ihany no vakivaky tongotra ary izay miseho azy ho katsaka ihany no andadizan-tsaramaso. Inona le tianao ambara fa tsy azoko tsara? Tsotra be e! Rehefa tsy nanao ratsy fotsiny ianao a, dia amboary ny saina. Zaza ange no tena niezaka nanome ny tsara indrindra izay fara heriko e! Ka izay indrindra! Izy izany no manangona vainafo ao an-tampon-dohany raha izany fa avelao any. Ka inona ary ny ataoko e? Ah, ity misy tononkalon'i Avelo mpanoratra, tena mahafinaritra azy izay hoe mandry ny ahy ny eritreritro nilaozana fa tsy nandao, tsy hampahafiran'izay noleferiko tamin'ireo jaliko ianao, za sy ny fiainana keliko no natakalonareo randrambao, ambety tenin'i Aveloko, mbola hitady ny lalako ianao, ataoko angamba fa misy andinihanao azy tsara izay. Dia mety mbola afaka manantena azy ihany izy. Mino aho fa mbola misy fitiavana ihany any am-pony any fa azon'ny lianty fotsiny tamin'ny mena miraviravy izy. Tsia, matoa izy nandao dia tadidio fa tsy tiany izany intsony ianao. Amboary ny saina fa aza mamita-tena. Eh, impito maizina izay ny volana nialan'i Aina teto fa eh, indrisy tokoa fa adinonao tanteraka ny zanaky ny tsy afaka. Vao tafita ianao. Mirary soa anefa ho tahiana tsy ho solafaka amin'izay atao. Nalevina ao an-davaka ireo dina nifanaovana sy ny loka mandra-maty. Ireny rehetra ireny kay ampinga sy fitaovana fa izao ianao lasan-dRataiparaky. Ankehitriny ianao efa miaina mahafinaritra, miadana any ho any. Eh, tsy mba tsaroanao intsony ireo niarahana niaritra ny hafaliana sy tomany. Any izao ianao miaina am-pilaminana, tsy malahelo akory. Za mifika ranomaso anaty fahanginana isan'andro tsy matory. Mahatsiaro dia misento le tovolahy sahirana aty an-tanindrazana. Mivavaka ho anao isan'andro mba ho mirana na dia natsindry hazana. Veloma ry malala, ilay tena tiako loatra nandao ny foko ity. Tsodrano sisa omeko dia telina saotra. Veloma ho doria. Tompo ô, sendra mba mpivarotra mangidy kosa ary le anjely mpiambina hafa. Aiza ve dia mangidy sy mangeroka be toy izao foana ny fiainako e. Nesorina tamiko tatsinay. Le fitiavako izay lalim-paka loatra. Le tiako sy mamiko indrindra. Le namozako ny rehetra nandritry ny taona maro. Asan Radio. Izao nivadika sady lasan'ny mpanam-bola ao anatin'ny raim-pimaso. Ny fiompiana lasan'ny mpangalatra. Ny fambolena nisy nanao ankasomparana tsotra izao. Inona daholo re izao ry lanitro ô? Dia tsy mba misy mamy ho ahy mihitsy ve eto fa dia mangeroka toy ny tangena foana e? Fa nahoana no dia izaho koa no iharan'izao zavatra mafy rehetra izao? Fa dia inona loatra ny ratsy nataoko e? Tompo ô, alaivo aho. Alaivo aho raha tsy ilainao intsony fa tsy takatro intsony ny vidina mangidy sy ny CVO omen'ny anjeliko diso adiresy ho ahy e. Tena tapaka rangahy ny hevitro fa amidiko daholo ny ambim-pananana kely rehetra dia hiakatra any Iarivo aho hitady asa hiary aho. Hialy eto aho fa mampitondra faisana ahy loatra ity tanàna ity na dia tsy foko sy latsahan'ny tavoniko aza. Eh, ety an-tampon'Ambohitrony sahady aty mitazana ny tanàna ery alavitra ery. Zara raha hita sy amin'ity vao mangiran-dratsy. Indrisy fa dia nilaozako mbola mandry olona tokoa mantsy ianao ry tany tsy foko fa tsy tiako ny fanontaniana maro azo ahy isak'izay hifanena amin'ny olona. Indrindra moa fa ry mpitsikilo fiainan'olona ao Mpahimanga ao. Tena tiako loatra ianao ry tanindrazako kanefa tsy maintsy ilaozako na dia masina amiko aza fa Asan Radio. Tena mafaitra loatra. An? Fa ny sofiko ve no lalodalovana sa efa donton'ny mangahazo fa toa misy feo hafahafa ange izany e? Tena tsy diso aho fa tena hafahafa. Aiza ary izy izany e? Toa atsy ambadik'itsy Radrika midoroboka be itsy raha ny tena fahenoako azy izany an! Sady toa feom-behivavy an! Andraso hitsaitsaika moramora hoe fa tsy milamina izany an! Vehivavy inona ny hakaty amin'ny mangingina sy dezaka be ity amin'izao mangiran-dratsy izao? Io tokoa ara ny elah ry Fanjava. Tena vehivavy lava volo be izany tazanina avy ato afara na dia mbola maizimaizina aza ny andro. Dia ho zazavavin-drano ve? Nefa aiza i rano ety an-tampon-kavoana ity? Sa lolo vokatra mirenireny ve? Asan'ny Radio. Nefa toa tsy mbola naheno an'izany aho teny an-tanàna hatrizay ka. Tena matotoa ity io na avelo ah. Dia ahoana re e? Nefa aty tsy mifoka sigara akory mba hoe androahana azy. Nefa raha hiala eto koa mety ho vonoiny fa efa nahita azy ah. Ahoana re no atao ry lanitro? Hmm. Aleo rangaha zay ny atao ah. Dia izay donany ihany alehany fa fiainana efa tsy hanjary ity ihany koa. Aleo rehefa zay ny anjara dia zay izany e. Ie! Iza ianao io? Ie! Manontany anao ange aho. Inona no ataonao eo aho? Mifona re tompoko ô! Mifona fa tsy hanao intsony e! Inona no ataonao eo aho sa mihevitry ny hampitahotra ahy? Tsia tompoko! Tonga dia lazaiko aminao aloha fa tsy misy matahotra anao izany eto sao mihevitra ny hampitahotra aho. Mpanao délivrance matanjaka ny aty a! Tsy izany re tompoko ô! Ka inona fotsiny ary e? Mitsangàna ianao teo dia mitodia moramora dia tandremo sao mahery fihetsika fa tonga dia alefako any Ambondrombe a! Aoka re tompoko ô! Mivalo e! Mitodia moramora hoa! Mandra-panisako telo raha tsy teo. Aoka re tompoko ô! Mba iantrao re! Tena mifona e! Isa! Roa, telo. Oadray marina! Toa mbola tsy maninona akory aho dia efa midaraboka amin'ny tany izy izany. Tena mila mailo lahy fa sao dia fandrika ity a! Kanefa ange ohatran'ny tsy mihetsika intsony izany e! Nefa aleo mitandrina ihany fa sao dia itony le hoe. Mpitroka rà sy mpangala-boamaso a! Andraso hoe hanatonana moramora. Andriamanitro a! Hakanton'izay tovovavy izany marina. Tena izay anjely no tsy hitako marina mafy e. Jereo ange izatom-bolony fa toy ny raozy mavokely vao nandalovan-tantely na dia somary tsy ampy rano aza e. Ny orony toy ny namboarina tamin'ny rahona mangatsaka nafarana tany am-paradisa. Ny endriny marirandrirana toa an'i Masina Maria. Ny volony nalaina tany amin'ny mpanjakan'ny zazavavindrano. Ny bikany manontolo toa ny tefian-janahary mivantana mihitsy. Ah, tena zana-javatra izato izy e! Asa re raha manahoana ny masony raha mihiratra eo e! Tsy ho toy ny mason'Andriamanitra mipitrapitra ve? Mampite hisambatra sahady eny amin'ny elo be tsy mipika marina. Fa izany aloha eo ihany fa ilaozako mitsiriritra tarehy akanina eto fotsiny nefa Ohatran'ny tena torana marina ange izy izany fa tsy mivazivazy e! Sady misy maratra be koa izany tongony izany fa aleo fehezina amin'ity akanjo ato anaty kitapo ato ity aloha. Kay! Izay kosa fa nahatsiaro ka! Efa nanahoana ianao izay ry tovovavy? Fona re tompoko, fona fa tsy hanao intsony e. Mitonia aloha ianao fa tsy olon-dratsy ange aho akory e. Tsy haninona anao aho. Hanampy anao ary ny ataoko. Izany ve tompoko? Ie, olona sendra nandalo aho no nahita anao iny. Fa miala tsiny raha somary nampitahotra anao aho fa za aza no tena natahotra dia. Ny ahy no mody nataoko tonga aloha ko. Izany ve? Misaotra indrindra re tompoko. Fa tena reraka be ianao izany fa ty aloha ny rano sotroy dia reto hano e. Aa, vatsy kely nentiko hanalala lalana ireto. Ka. Ao re ataovy fa tena reraka ange ianao e. Misaotra indrindra tompoko fa tena irak'Andriamanitra tokoa ianao a. Tena noheveriko fa mbola namany ihany koa. Fanjava aloha no anarako e. Ary ny anao? Faly mahafantatra anao tompoko. Ny ahy kosa Tatamo. Faly mahafantatra anao koa ary tovovavy mahafatifaty sy tsara anarana be. Ianao koa dia mba manesoka a. Hita kosa fa izany no marina e. Indrindra fa tazana tsara ato anaty mazava amin'izay le felany maty hizaha. Tena hoe tatamo mahafinaritra mamelona vao maraina. Mambabo ny tantely sy ny voary manontolo. Ianao koa dia tena be filaza sy manao izay mahamenatroka a. Olona mikorontana be izao ko mahafatifaty ahoana fa saiky maty hoe. Ianao koa izany. Hita fa izany no marina e. Za ange rehefa alahady maraina ohatran'izao tsy mba mandainga izany e. Rehefa alahady maraina ihany izany ianao no azo atokisana raha izany a. Tena sao dia mba mety namana ihany ary ianao ity fa mody fanina fotsiny eo e. Vazivazy kanjoko izany e. Fa hono marina hoa. Fa namany ahoana aloha e? Naman'ireo olon-dratsy tsy vanona e! Tena vao mainka tsy azoko sahala amin'ny nahatongavanao teto ihany izany ry Tatamo fa mba hazavao tsara. Eny ary e! Ao fa ho tantaraiko aminao ny nahatonga toy izao. Avy any ambanivohitra Ambohipeno no misy anay. Mbola kely anefa izay dia efa nandao anay any amin'ny faritsy Mifody dada sy neny. Masera sendra nandalo nanao tafika masina no nitsetra anay ka nitondra anay niakatra tany Antananarivo ary ny akany no nitaiza avy eo. Mpianatra vao navita fianarana momba ny fambolena sy fiompiana aho. Ka vao vita ny fizaran'asako dia nieritreritra ny hidina any amin'ny tanindrazanay aho mba hiary sy hivelona ary hizara ny traikefako ihany koa ho fampandrosoana ny tantsaha. Na dia mbola kely ary aho mantsy no niala tany dia mbola marobe ny zavatra tsaroako ka nandrisika hitady ny tanindrazako sy hikarakara ny lova navelan'ireo nahitako masoandro. Dia ahoana no nahatonga anao taty kanefa ange Raha ny fahalalako dia mbola dezaka lavitra be miala eto izany e! Toa mbola mandeha tongotra andro vitsivitsy miala eo Tanjonandriana aza hono. Rehefa teny an-dalana hiditra an'Ambohibato iny izay dia. Dia ahoana? Nisy jiolahy maro be nanakana ny taksiborosy nitondra anay ka norobainy avokoa ny mpandeha rehetra. Fa ny tena loza dia nalain-dry zareo niaraka taminy aho ho vadin'ilay lehibeany ratsy tarehy feno holatrolatra be izay hono. Dia ahoana ry Tatamo? Nentin-dry zareo tany amin'ny toby fiereny tany Ankodahoda be tany aho. Dia. Nidiny tao amina efitra iray maizina be izay aho fa hoe mbola handeha zareo. Ka nony tonga avy any amin'izay ilay lehibeany marikoriko ohatran'ny biby izay dia. Dia. Saika hanolana ahy. Andray kosa. Dia nanaovany tsy nety tao izany ianao? Tsia. F'inona no nitranga? Mody niangolako teo dia nataoko tamin'ny fanaovana azy. Fanaovana azy ahoana ry Tatamo fa vao mainka tsy azoko a! Rehefa variana ny fiangolako iny dia nosintoniko sy nodakako mafy ny lakolosiny dia taraiko teo dia iny aho no lasa. Nisahotaka nikaroka sy nanenjika daholo ny namana. Dia izany no namparatra be ny tongotro io. Nivenjivenjy tany anaty ala sy ny sisa tany aho ny alina dia nanaraka an'izay hitsin'ny tongotro sy misy efenana fotsiny. Dia izao hitanao teto izao no niafarany. Tena tsy mampino indray izany ry Tatamo a! Tena midera anao sy ny herim-ponao aho fa tena mafy ianao. Izay no nahatonga natahotra mafy anao iny fa nataoko ho mbola namany koa ianao. Tena henjana izany marina a! Aza matahotra intsony f'efa eto aho. Eto aho vonona ny hiaro anao. Ho fanjava vonona hanazava ny lalanao raha sitrakao. Ny rahan'Andriamanitra hiaro ny felatata mirana tsy ho simban'ny ratsy sy mpisompatra. Ary vonona hamoy ny aiko aho raha ilaina izany. Fanjava? Hiaina akia rahavako a! Na dia vao fotoana fohy monja aza ny nahalalako anao dia efa miredareda manenika ny fiainako manontolo sahady ny afon'ny fitiavako anao. Tsy mbola nitopy teo amin'ny endrikao tonga lafatra akory ny masoko dia efa babon'ny hararetra ny onjam-pitiavanao sy ny hanitry ny fananao kanto sy fanaperana sahady rahavako. Meteza hanaingo ilay dobon'ny fitiavako hazavain'ny fanjava feno manana mangoratsaka ry aiko. Endry fanjava mpanazava ny ririna maizikitroka. Babon'ny masonao manganohano mitahiry fitiavana marina tsy misy fitaka koa ny fitiavako. Vao nihiratra dia nahita ny fonao feno fitiavana mangoratsaka mangalahala tsy tia mamitaka. Resinao ny foko mafy loha tsy mbola nisy naharombaka. Misaotra indrindra rahavako. Leta tamin'ny fanafana mpanasitrana ny ratrako. Le kintana fitarik'androko. Tsy navelan'ny tanindrazako handao azy tokoa aho fa nomeny anao le anjelin'ny fanantenako. Le iraka ampiharina sy hampisandratra tsy ho lavon'ny poizin'ny menarana. Etsy rahavako. Andao tsika hody any amin'ny akanin'ny nofy mahantrako raha sitrakao. Fanjavako. Itsorohako izany malalako izany. Misaotra tiako a. Mamy anie izany e. Fa ndry ve tsy mahatsiaro hoe main'ny sakay akia? Aa, fa ahoana akia ry tiako? Ka masiaka loatra ny fitiavako anao ko. Isy ianao koa mahasosotra ka. Ka tena marina ange izany rahavako mamiko e. Miredareda mihoatra lavitra anao ny volokano mipoaka ato anatiko fa manenika ny vatako ny famirapiratry ny hatsaran'ny fiainam-pitiavanao. Eny ho ary fanjava be filaza ô! Etsy ary ho babeko amin'izay izany havako izany fa sasa-miandry ny tsikinao ny akanintsika mahantra ny lozan-tomany e! Sambatra loatra ry anjelin'ny fiainako a! Niherina taona efatra tokoa ity ny niarahanay sy Tatamo fa vao mainka miha miredareda ny fitiavako azy. Na izy koa aza dia tsapako fa toy izany. Mifanaja tsara izahay ary na ny fihariana aza dia tena misondrotra sy mandeha tsara noho ny fiezahanay miaraka. Misy aza moa dia vaky vava mihitsy fa tena mifanambina hono izay. Ny sasany moa dia lasa mpandoka sy manajanaja daholo nefa aiza ity njava-kely taloha? Tena niova tokoa ny fiainanay ary izao vao fantatro ny dikan'ireny mangidy nampisotroina taloha ireny fa kay fisedrana higoka ny mamy. Ny olon-tiana nongotana narary be tamiko ireny kay hisolo tsara mihoatra lavitra. Fa soa ihany tokoa aloha tamin'ireny fa tsy nanaiky ny hivarotako ny fananany dadatoa Ravens fa vatsy no nomeny ahy, raha tsy izany dia tsy nisy nivantanana hampandrosoana an'i Tatamo e! Tena mahay zavatra tokoa ianao Andriamanitra fa misaotra fa zany tsy nahatakatra ny fihevitrao aho. Tena efa ela marina aho tsy taty fa. Lasa niova be aty izany a! Ody ô! Ody ny aty ô! Ody e! Salama! Inona ny anao izay? Fanjava! Tena ianao ve ity? Miala tsiny madama fa tsy izany olona lazainao izany aho a. Diso adiresy angamba ianao fa tsy misy an'izany ato. Tiako be. Tsia a! Tena izy ianao ka! Na dia niova sy lasa nahazo aina be ara dia fantatro foana ny malalako. Oadray re ry adala! Fa malalalanao n'inona moa? Sao dia adala vaovao ary ianao sa tsy mahazaka an'izany delestazy malaza be any Iarivo any izany? Aleo angamba ianao mandeha sao hanahirana eto ka! Fanjava a! Mifona moa ahy e! Aa, ao ianao ramatoa ity fa aza misakorokoroka fa sao mamindra aretina. Mandehana mihitsy ianao mandeha ihany fa sao dia antsoiko fokonolona eo a! Tsy miala eto izany aho raha tsy miresaka aminao ka! Mila miresaka aminao aho anio. Ka tsy manam-potoana laniana amin'ny olona tsy fantatro aho ramatoa ity fa mbola be ny raharahako a! Iza koa moa no mahalala raha ireny mpisoloky avy any namaky mody hizara quatre-quatre sandoka ireny ianao nefa olona andrahana hisava lalana handroba? Tonga dia ilao fa lolo a! Vetivety fotsiny moa fanjava a! Fa le ramatoa ty ve tsy mahay teny gasy sa ataoko fitenin'anjely hanala devoly ny fitiavam-bola ao anatinao e? Sady efa milaza aminao aho fa tsy izany no anarako. Veloma ianao. Aoka aloha vetivety moa e! Ao ianao fa tsy misy hanakatonako ny varavarana ramatoa ty a! Sao dia hampiady mivady eo koa fa lazainy fa mampiditra foza orana ato aho. Asa Radio. Aa! Tsy hiala eto izany aho raha tsy miresaka aminao. Fa le ramatoa ty ve mifoka kitay menaka sa avy nievoka WC public e? Izay filazanao azy tsy maninona fa tsy miala eto aho na hariva aza ny andro raha tsy miresaka aminao e! Hum, le ramatoa ty tena manahirana mihitsy ka! Mandrosoa ianao fa tsy hampitangoron'olona eo dia ataovy malaky ny resakao fa maika aho. Tena hita mihitsy ty hoe menarana. Zany izy raha nanaiky mihitsy raha tsy nampandrosoana marina. Rodana izy ity ny farany. Lasa ohatry ny bebe kely zany. Lasa mamaroda be. Zay mandeha ihany tokoa marina ny vakivaky tongotra. Oh se e! Mbola aiza anefa ity ranom-potaka manonja e? Ka ho ento ara ny resakao fa maika aho e. Mifona fanjava fa diso aho. Mamelà ny heloko. Efa ela no namelanao ka. Izany ve? Misaotra fanjava. Tsy misy fisaorana fa afaka mandeha amin'izay ianao sao mamindra fanahy ratsy. Andray kosa e! Tia Aleso malala f'efa miverina ah. Miverina haninona? Hiverina handatsa sa hamono ny ratra natory e? Sady nga moa ianao ity hiverina aty amin'ny afo be indray e? Hiverina hanarina ny hadisoako sy ny tsy nety nataoko tamin'ny lahy rehetra aho. Efa tsy mandray mpiasa intsony aho izao fa aleo ianao mandeha amin'izay ka. Sipa goana be tsy. Mifona aho moa e! Sady ianao moa naninona e? Za raha misaotra anao nampitondra an'ireny mangidy sy mavesatra ireny, nahafahako nianatra zavatra maro. Manaiky aho fa lasa mi-beau gosse sy be saosy ianao ary ary tena nampianatra hanaiky ny fandaminana ny fiainana ireny. Ary raha tsy nisy menarana koa tsy tonga saina i Adama hoe nitanjaka e! Aleo ny lasa homba ny lasa fanjava. Aza latsaina intsony aho. Tsy mandatsa anao aho fa milaza ny marina ka. Rariny ianao raha nandeha satria any sady feno fiadanana no mamy foana ny rehetra, indrindra moa fa rehefa mifanoroka amin'izany. Misy parfum-na mamy sazezika tsy miziva biolojika fa tsy matsatsotsatso toy ny zava-kely mahantra. Aza latsaina intsony moa aho e. Asa. Efa tena nanenenako anie ireny e. Ny foko mbola tena tia anao. Vao nahita anao aho teo vao mainka niverina niredareda ohatry ny fitiavako anao voalohany indray. Tena mihoatra aza. Tena niova be ianao an! Sady lasa nahazo aina be. Voky koba ramatoa ty ah! Olona ray ve ny tsy tia dia ataoko ankahia? Ny kisoa azy ireny fiangonana firy ny tsy tia azy vao maika izy botrefona ery? Mifona moa e! Ndao tsika hifamerina. Maninona tsara? Ko raha tsy paiso ako. Olona sisa mibaltazara sy ny fiainana dangodango tany ve no hiverenako? Esy ee, ko raha tsy puce ako azonao recuperena. Zany hoa! Mbola tena tia anao mihoatra ny taloha nge aho e! Ee, dia omeko anao ny mahereza ry madama Andranify Arc-en-ciel a! Raha ianao no nanja Razafindrakoto dia nekeko tsara mihitsy fa saingy ianao no nandry Rafanarino maloto ka maharikoriko ahy na ny mahita anao aza. Andray kosa lesy! Fa naninona ialahy no dia lasa niova fanahy be ohatr'izany e? Mbola tsara fanahy ka, fa tsy aminao intsony fotsiny. Eny ary e! Normal ialahy raha mbola tezitra amiko. Fa zany eo ihany fa ovaina kely aloha ny tafo e. Fa tranon'iza hoa ty mijoalajoala be ohatran'ny hotelin'ny arivo miezinezina ipetrahan'lah ty e? Sa elah mpiambina ato? Eny tompoko vavy princesse-ndrabetaiparaky ah. Tena mpiambina tokoa aho no ato. Mpiambina ny herim-poko sy ny fananako fa tsy alahelon'ny olona na nosavihana toy ny ain'ny sasany. An? Mifona fanjava. Tena menatra anao aho. Mamelà ny heloko. Ao re lelafiko ny faladianao e. Aa, ao ianao ramatoa ty a! Avotsoro ny tongotro e, avotsoro ny tongotro dia mitsangàna ianao teo fa mbola tsisy maty ato akory ka hitomaniana. Sa efa dangy raha be zezika maimbo vava? Malala, mbola tia anao moa aho fa mba raiso e! Malalalala n'inona fa nga moa tsy Rabetaiparaky indray no malalanao e? Oay eh, Rapanarivo bogosy mantsy e! Sady ireny miketrona vao maika mamy an! Tsy misy an'izany intsony moa e! Elah ny tsara sy tsy lany hamamiana matoa no tadiaviko indray. Ireny aho ovy lavina ko zao frity vao tadiavina? Ndehana amin'ny mamsa biolojika ramatoa ty endasina sady reny efa poivre spécial vita ho azy reny ah! Efa tsy misy an'izany intsony hoa fa nentin'ny hadalana kely te hanao fiainana fotsiny aho tamin'ireny dia tsy nahazaka ny vola be nataony hody fitia ka tsy nahatsinjo ny ho avy. Fa izao aho efa tonga saina ka hiverina amin'ilay tena tiako indrindra sy voaloham-pitiavako ary hanarina ny hadalako rehetra. Ry mpiatsara velatsihy! Mialà amiko ianao ry Satana! Mialà! Ary mandidy anao aho hivoaka! Mivoaha sao hanaitra ny manodidina eo ity ranomaso mpihatsaram-belatsihy ity a! Mifona re malala a! Mba raiso ahy moa e! Very aho fa mba vonjeo ny malalanao! Fa angaha izy ity terena fotsiny ramatoa ity a! Hatramin'izay izaho irery no navelanao teto, nijaly mafy! Niady irery, nandohalika, tsy nahinan-kanina, ny ranomasoko nahafeno barika, ny alaheloko nahavaky fo, ny kikikako nahavaky lanitra, fa ianao angaha teo? Naleonao nanaraka an-dRabetaipr, dia izao vao hoe vonjeo aho fa marary aho, oh se e! Ny paraky hohanina fa ny soja zao lafo vidy ramatoa ty a! Mifona moa e! De hoe mody hitomany be anao cinéma eo indray ve de hoe hanaiky hiverina mora? Non nefa. Fanjava! Ianao ilay fanantenako. Raha za no antenaina dia ny volokoron'iray taim-paraky isaina e! Fanjava moa e! Aza latsaina intsony re aho fa efa resy e! Aa, ary mandehana amin'izay koa ianao mandeha any fa na ny mijery anao aza mahatsiravina e! Mampite hamelaka ny daka mandrivorivo be tsy. Fanjava malalako moa e! Ita. Andriamanitro ô! Fa, fa ahoana izao ry Fanjava? Fa toa tsy mahateny ianao fa lozanao mitanondrika fotsiny eo e! Fa iza koa io ry Malala? Ha! Hay kosa dia efa malala an! Marenina ianao ry Aina fa tsy malala lala eo ah! Efa averiko aminao foana fa any amin'i Rabetaipre ianao miantsoantso an'izany. Ka. Tsy misy KK anao izany fa raha tianao ho fantatra dia izy no tatamo. Ilay nisintona tao anatin'ny lavaka mangitsokitsoka tsy takatra hazavana nanarianao ahy sy ny fitiavako mahantra. Ilay nanasitrana ahy sy ny hadalako sy ny tsabo indray fery nanenika ny vatako. Ilay nanolo-tena hisolo vaika sy ilay nameno indray mibanga nialanao an-terisetra. Aa! Tsy kosa ry Fanjava a! Asan Radio. Tsy nijery ny kilemako sy ny fari-piainako fa vonona hiady sy hiara hiotra amiko n'inon'inona ny dona ry Aina a! Ilay olona any nanaiky hitia ahy tsy misy tambiny fa tamin'ny fo madio tanteraka. Fa toa tsy mahateny ianao fa ilaozanao mivandravandra amin'ity maso tararaka be ity fotsiny e! Fanjava, aoka izay fa sao dia tafahoatra loatra kosa ny vavanao e! Tsy miraharaha an'izany ary Malala a! Mbola tsy hampahafiry ny nanaovany ahy izany. Aoka izay Malala fa ampy izay a! Zavatra efa lasa izany, aleo any. Ary mialà ianao eo an-tongotra eo ry le menarana tsy vanona ity sao hanaikitra sy hamatotra ahy eo indray a! Fa tsy henon'io sofina ramanavinao io ve izany e? Malala a! Oka aloha fa ohatry ny hafahafa ange izy izany e! Io moa sipa hafahafa mihitsy ko. Aa, jereo ity izy fa tambozotra moramora dia tsy mahetsika intsony. Tsy vahiny amin'ny politika sy ny fikanaofana io aho. Andriamanitra ô! Tena safotra ity fa vonjeo malaky. Inona akia ny idirako? Avia moa fa sao maninomaninona eto ity zanak'olona ity e! Ianao no manaiky ho voafitaka io fa tsy izaho ah! Be fihetsiketsehana be fotsiny tsy. Dada, marary ange ity e! Hosory menaka mahagaga na mody asio fofom-bola ange fa tonga dia mitsangana io e! Sady toa mivoaka faroratra koa nge izany vavany izany e! Andriakaiky o! Taim-parakin-dRampanarivo tsy levona angamba izany dia mi-deborde e! Tsy zazakely ange aho ka hivazivazy aminao eto ry Fanjava e! Malala koa izany i! Ao ary hoe jereko izany e! Io e! Oay le aza! Tena oay aka tokoa ty izany a! Eo aloha ianao areno izy dia batao etsy am-pandriana fa za hiantso dokotera malaky. Malala, miverena aloha fa ho aiza ianao e? Ianao ange tsy mahazo manao reraka be e! Miverena hoa! Tena mbola lasa ihany izy marina fa tsy nihenoany akory aho. Inona koa raha nahazo an'ilay ratsy be ty teo e? Efa kosikosehana ny tongony mbola tsy mifoha ihany. Le afokasoka koa ty lany. Tena hitako ny hevitra rangaha. Aleo akana taitsaka dia atao eo amin'ny vavorona eo fa ho aiza eo ny tsy hifoha eo e. Fanjava. Mifona aho. Resy aho. Zay kosa ka. Mitonia aloha dia aza miresaka fa makà aina tsara e. Mifona Fanjava. Mamelà ny heloko. Diso sy meloka teo anatrehan'ny fitiavantsika. Nandika ny dina sy voady nifanaovana. Ok izay aloha fa rehefa mahazo aina tsara ianao dia miresaka isika. Ka mamela ary ve ianao e? Eny e, efa averiko foana f'efa namela anao tamin'ny foko manontolo aho ary tsy mitana alahelo aminao. FM 103.4. Etsy ny tananao mba fihiniko. Mbola afaka manantena anao ve ny foko? Ok izay aloha fa rehefa sitrana ianao dia miresaka tsara tsika e. Matoria aloha fa reraka ianao. Ianao ange ilay fanjava feno manana mpanazava ny alomay sy kitroko e. Ilay hany nitaratra ny lalako hatrizay. Ilay tokana nahazaka ny hadalako. Mba meteza re hiverina ho tsinana nanazava ny alim-pahareseko indray. Mba marina ity sy ny di-dohana menarana ny raha hanaiky eo indray fa aleo mody ekena rangaha hampitony azy a. Eny rahavako, na dia rava sy maizina ary izy teo fa nolalovan'ny rivo-doza sy ny ririny mamanala dia matokia fa hiakatra indray ary ho feno manana ho anao ka hampamirapiratra indray ny alina ho toy ny mitatao vovonana feno fifaliana. Misaotra aky fanjava ny fiainako a. Tena mbola tsy niova tokoa ianao fa tsotra loatra. Izaho no adala nandao anao sy nandoto ny fahadiovan'ny fitiavantsika. Tsy mendrika anao intsony aho. Tena manenina mafy. Aoka izay aloha fa reraka ianao e. Ao, ho safosafoko ny lohanao dia matoria aloha mandra-pahatongan'ny dokotera. Fanjava. Tsy efa ora iray sasany kosa ve izay no lasa dia mbola tsy nipody avy any Mahatsara ihany tatamin'izay mpitsabo nentiny avy any. Ny atambo koa ity dia adino ny finday noho ny fikoropahana teo ka tsy misy fomba ahazoako azy. Tsy maintsy ho entiko hamonjy tobim-pahasalamana ihany ity fa miha ratsy ny toe-pahasalamany ka. Ny lalana anefa ity lavitra dia lavitra. Ny fiara koa tsy misy fa dia tsy maintsy hanakarama mpilanja izany. Fanjava, resy aho. Aza mbola miresaka aloha fa tsy resy izany ianao e. Tonga ny fotoana izay tsy maintsy hifandaozantsika tanteraka ry Fanjava. Aa, aza dia miteniteny foana re ry Aina a. Misaotra anao aho tamin'ny vitanao rehetra tamiko. Aoka aloha izay hoa fa mbola mitsabo tsika izao. Efa manakaiky loatra izy. Ie, efa akaiky ka. Efa kely sisa dia ho tonga. Efa akaiky ny hopitaly. Izany ve? Eny akia Aina a. Mahereza izany havako izany fa kely sisa a. Tsy ry Fanjava. Ny mpaka hiala eto koa efa akaiky. Tsia ry Aina a! Tsy misy mahazo maka anao eto izany raha tsy salama tsara ianao. Masaivo mijanona kely ange aloha. Mampilanja azafady e. Mba mijanona kely hono aloha ry zalahy vetivety a! Aleo mba eo ambodihazo eo amalokaloka eo e! Zay e! Hum. Fanjava. Aza misahirana amiko intsony ianao fa tsy ilaina intsony izany. Efa be ny vitanao tamiko. Tsy maintsy tsaboina ianao ry Aina a! Tsy maintsy ho sitrana ianao. Asan Radio. Efa izao ny anjara sazy mendrika Fanjava. Namadika anao aho ka. Nifadian-tiana ny tany nifadiako velirano, izay tsy mamela mahazo ihany koa. Tsy misy an'izany re fa mitonia dia aza miresaka intsony aloha fa vao mainka manakely ny herinao izany a! Efa akaiky ny hopitaly tsika hoy aho taminao teo. Mifona sy mivalo. Mitalaho aminao aho Fanjava. Mamelà ahy fa tena adala nanao tsinontsinona sy nanimbazimba anao sy ny fahadiovan'ny fitiavantsika. No moa izay e. Efa niova tanteraka aho. Nanenina mafy tokoa aho. Mivalo an-tanan-droa sy amin'ny fo madio ahy. Efa impiry aminao anefa efa namela ny heloko tanteraka ange aho. Fa tia amo ianao. Eny rahavako. Ao ary mba ho roa farany alohan'ny. Alohan'ny hahatongavantsika ve? Ao f'efa akaiky ange tsika e. Alohan'ny hikipian'ny masoko. Tsy hahita intsony ny hazavan'ny masoandro sy ny harena. Ary ny fiadanana ny matimatesako. Ka nandrisika hanao tao foana. Nandoto ny vatako ary nampijaly an'ilay fanjava sarobidiko. Aza mirediredy eo moa fa ndao tsika handeha e. Miangavy moa fanjava. Etsy aroharohako izany havako izany raha izany no hampitony anao e. Misaotra fanjava. Hiaina! Hiaina! Fa maninona no toa tsy miteny intsony ianao e? An? Ary toa nilofika moramora koa. Hiaina, efa namela anao nge aho. Hiaina hoa, valio hoa. Andao haingana aloha zalahy a! Eh, efa mba nanao izay ho afany sy fara-fahaizany ihany ny mpitsabo fa tsy tana intsony aina. Tsy namela azy ho afa-maina hatramin'ny farany tokoa ny voady masina an-doharanon'ny fadihany an! Tena miaza mba manao ratsy sy mivadika ary mandratra olona ihany eto ambonin'ity tany fandalovana ity. Fa dia tena tsy afa-bela fa mizaka sy mibaby ny ratsy natao foana na ho ela na ho haingana. Ary mbola milanja ny mavesatra noho ny nandratrana ny hafa aza. Tena aleo ihany mandeha mahitsy sy marina foana mba tsy hilolohavana vainafo eo an-tampon-doha. Ary mba iza marina ry olona nobataina mampisomebiseby ny mpitsabo sy ny mpanampy eo amin'ny fandriana ilany io e? Andraso ve fa ohatran'ny Andriamanitro a! Toa. Tena ny vadiko marina! Fa naninona ny vadiko Rasazy a? An? Potraka noho ny fikoropahana teny an-dalana hono izy raha hiantso an'i dokotera iny e, ka tsy nahatsiaro tena. Ary avy dia io nentina malaky aty io. F'inona daholo re izao Andriamanitro? Andao aloha ianao mivoaka fa tsy natao ho an'ny olon-tsotra ato e! Antsoina eo ihany ianao rehefa misy ilaina. Izay kosa fa mba nahatsiaro izy. Hiaina, hiaina, mialà ianao amiko f'efa hay izy. Lasa ianao mandeha fa tsisy toerana ho anao intsony aty. Mialà amiko hoa! Rasazy a! Io fa midelira be indray. Avelao ny zanako ry Aina a! Aoka hoa! Tsy manam-pahefana aminy ianao fa mialà ianao aminay e! Avelao aho hoa fa ho ataonao inona izy e! Aza kendaina! Aza kendaina fa sempotra! Fona re! Io fa safotra indray, fanintelony izay. Tena ho ratsy ity fa aleo atao fotsiny izay voan'ny zazakely aloha e. Tsy aleo ve ny reniny avotana? Aleo maka ny hevitry ny vady malaky ary aloha e. Ah, zao fanjava, sarotra ny ady atrehintsika ka mila misafidy malaky ianao, na ny reniny na ny zazakely no avotana. Ahoana tsara hoe Rasazy? Izany efa lazaiko anao izany e! Tena tsy rariny koa izany marina mafy e! Ho any Ambondrombe aho hitady ny mpiandry vavahady hitalahoako tsy haka ny fahasambarako fa hanakalo an'izany amin'ny aiko izao dia izao. Aza mirediredy eo re ry Fanjava fa ho taraiko eto ihany isika. Ndrao dia hanenenanao fa ny segondra mandeha ka vidiana lafo sao ho votso-droa eo ihany. Miangavy anao aho Rasazy a! Mba hijereko azy farany ahafahako mandray ny fanapahan-kevitra. Eny ary e! Fa aty ianao dia efa mila manamboatra saina mialoha fa tsy zakan'ny olona mora kivy sy be koretaka ny ao a! Eny tompoko. Ndao ary. Fanjava malalako a. Tia rahavako mamiko a. Marary aho. Kely ny heriko. Aza matahotra ianao ry vadiko tiako indrindra f'efa eto aho. Avy eto anilako eto aloha dia fihino ny tanako. Ary henoy tsara. Aza miresaka intsony aloha fa reraka ianao e. Tsia. Ny zanatsika. Ny zanatsika tezao tsara. Aza miteny intsony aloha fa vao mainka mahakely ny herinao izany fa efa eto aho hanohana anao ry tatamiko a. Misaotra akia tsy foiko a. Asa Dia tsy horohako ny andronao dia maka aina aloha fa efa mikarakara anao ny mpitsabo a. Malala, ny zazakely. Izy avotana fa za efa tsy mamanareo intsony. Tsy misy an'izany hoa Malala a! Tsy misy maharombaka anao eto amiko izany. Efa kely sisa ny heriko ka tsy vitako intsony. Tsy ry fitiavako a! Tsy maintsy avotro nareo mianaka fa tsy misy an'izany eo fa mahereza ndry fa kely sisa. Dada a! Safidy iray ihany ange hono sisa no azo atao. Mpitsabo, henoko ny ady hevitra teo e. Tsy manaiky an'izany ary fitiavako a. Tsy maintsy tafita nareo. Samy tsy foiko na ianao na ny menaky ny aintsika. Matokia dia mahereza izany malalako izany. Avia amin'izay fa ianao sisa no andrasana e. Izay fa mahereza ny vadiko tiako indrindra izany an. Vita ndry io ry vehivavy maheriko a. Mivavaka ho an-dry aho. Inona re ry lanitra no ataoko e? Iza no avotana? Avotana ve tatamo dia ahoana ny zazakely? Ny mpitsabo anefa efa niteny fa tsy afaka miteraka afa-tsy indray mandeha tsy miverina ihany izy noho ny toe-pahasalamany tsy dia tomombana tsara. Dia ahoana anefa raha avotana ny zazakely? Iza no hitaiza? Iza no hampinono? Izay mivady anefa efa samy kamboty avokoa. Izy mba manana rahavavy ihany fa saingy manaraka vazaha any am-pita ka tsy re maty sa velona intsony. Za kosa lahatokany mafy ady. Tena tsy mahatsiaro tena indray izy sady tena latsaka be ny fitepon'ny fony. Tonga dia ataovy daholo izay fomba famelomana aina rehetra aloha e. Tena ohatran'ny efa hafahafa ity a! Fanjava, tonga ny segondra farany tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra. Asm Radio. Inona re no atao ry lanitra e? Toa ilaozanao mandohalika sy miteny irery eto fotsiny fa mandeha ny ora e! Very hevitra aho dia mivavaka Rasazy a! Ah, tsy misy hamaly anao fa resaka siansa ity ka tsy misy fahagagana izany ramose a! Minoa marimarina ianao nefa Rasazy fa tsy misy fandidiana izany eo ary tsy misy fahasarotana izany a! F'ilay rangahy ity ve efa mividy e? Eny e, tsapako ny dona sy adin-tsaina mitambesatra aminao, fa averiko aminao fa ny siansa dia tsy misy fahagagana izany. Mahatoky an'Andriamanitra Andriananahary nanao an'izao rehetra izao sy ny zava-manan-kasina inoako sy ivavahako aho Rasazy fa. Tsy manary amin'ny ady sarotra izany izy a! Mirediredy. Na handeha mbanin'ny lohanao ara tsy misy hamaly anao izany mihitsy eo. Mino aho fa tsy manary ao anatin'ny ady sarotra izany izy e! Ela izany fa iza no avotany e! Iray minitra farany mba hiangaviako anao tompoko. Tsy mpilalao ange ity fa aina ny resaka eto e! Ndrao hampigadra anay ianao? Tsia. Sa izay ataonay eo? Iray minitra ho aho mantsy anao Rasazy a! Eny ary. Ry Andriamanitra Andriananahary izay inoako mahay ny zavatra rehetra ô! Mba tolory saina matsilo sy matanjaka hiadiako amin'izao ady farany izao. Mila ny tsindry mandry avy aminao Mpahary aho hahalalako izay tokony hataoko. Tena izay tokoa. Ohatran'ny tsaroako ilay tenin'i Neny fony fahavelony na dia mbola kely aza aho, fa ireny olona maty ireny hono dia mbola maheno ny bitsika atao aminy telo andro alohan'ny handitrihana azy fa tsy afaka mamaly am-bavaka sy fihetsika fotsiny fa afaka resahana sy mamela ny tisatisa. Ô rangahy ty a! Fa tsy efa tenenina ve ianao fa tsy afaka miditra ato fa miandry any ivelany any e? Ah! Tsy novaliany aho marina fa lasa izy tonga dia namatany ery amin'ny vatana mangatsiakan'ilay tovovavy misarona ery am-pita. Tena miviky ity marina fa jereo fa nosokafan'ilay lamba manarona azy dia dinihany tsara ny endrik'ilay tovovavy maty. I Aina, mamela anao aho ary mbola mitia mangina anao foana na dia efa sarahan'ny hetraky ny fiainana fanindroany azy tsika. Fa mba hiangavy anao, le menaky ny aiko sarobidy indrindra amiko, le hany sisa fanantenako. Aza somparana akia Aina a! Aoka izy mba ho vavolombelon'ny fisianao teto sy ho fahatsiarovana ny voady nifanaovantsika fahiny ka ampitondraina ny anaranao. I Tatamo ihany koa tsy nisy ratsy nataony na alahelony taminao. Aza ampijaliana izy e! Mbola ny fitiavany anao aza no nahatonga azy ho solafaka tany. Aza somparana re izy fa izy intsony no mba hitia ahy raha sanatria koa ka ianao efa tsy natao ho ahy intsony fa efa tontolo samy hafa no misy antsika ka tsofy rano re raha mbola tsy maty ao aminao marina le fitiavana Nikolokoloina hatraizay e! Mba ho setrin'izany dia mampiangavy anao aho. Avelao re izy aina a! Ô ry fanjava tsy mikatona loha malemy ity a! Toa ilaozanao miresaka amin'ny maty efa tsy mahare n'inon'inona intsony fa ny hevitrao ange sisa no andrasana e! Oay, tena fahagagana! Fa misy inona? Jere! Misy ranomaso mijohy misosa moramora manaraka ny takolany ny vata mangatsiakan'ilay tovovavy. Eny tokoa. Aza malahelo akia Aina a. Horohako farany ianao dia andao entiko hivoaka fa efa tsy tontolonao intsony ato. Tsy nisalasala akory izy nanoroka an'ilay maty marina. Tena mampalahelo ahy indray ity izy ka. Ao ange mba ampio kely ramose hibata azy hivoaka ato a. Tena adino tokoa marina. Variana noho ny fikoropahana koa isika fa tokony batainy atsy ambadika atsy izy fa tsy ampiarahana eto. Ry lanitra ô! Io koa tatamo fa. Rasazy, nanahoana ny vadiko tao? Zao Fanjava a, mitonia aloha ianao vetivety. Fa ahoana Rasazy a, fa misy inona? Dia sanatria koa ve ry lanitra ô? Fa dia nahoana loatra re no dia. Mitonia aloha ianao dia henoy tsara aho a. Eny ary e. Zao a. Hainao ihany ny fahasarotan'ny ady natrehina tao ka. Ahoana Rasazy a? Toa hafahafa be ianao, dia sanatria tokoa ve? Ahoana re ny ilazako azy aminao e? Lazao izay marina Rasazy fa aza mampitaintaina ianao a! Nanahoana ny vadiko e? Hein? Sanatria tokoa ve ka nandao anay ianao ry Tatambo? Tsia kosa ry vady malalako a! Dia avelanao irery eto ve za sy ny sombinaintsika e? Vao tonga eto ve izy dia ilaozanao sahady ry malala a? Miverena re ry le tiako indrindra. Tonia aloha ianao ry Fanjava fa inona ary ity be konetaka ity a? Mila mahery fa lehilahy ny tena ary mbola marobe ny adidy atrehintsika izao a! Ka mafy loatra kosa izao Rasazy a! Fa iza anefa no miteny aminao fa. Avelao aho mba hijery ny malalako farany Rasazy a! Izao a, henoy tsara aho. Mafy loatra ny ady atrehiny ka mbola tsy afaka vangiana izy izao fa mbola tena reraka mafy. Ahoana tsara? Fa tsy maty indray ve izany ny vadiko e? F'inona no tena marina Rasazy fa aza dia be vazivazy ratsy loatra ianao a! An? Fa nisy niteny anao nga teo hoe maty izy fa ianao mihitsy no taitay bombina tsy azo andaharana dia tsy hitako izay lazaina. Ka ianao kosa ange sahala ny tsy hilaza dia efa ratsy be ny saiko e! Hainao ihany ireny zavatra nitranga rehetra ireny. Tena tsapako tsara ny mahazo anao ka. Fa izao a, ndehana ianao izao dia izao a, omano daholo ny entana hiterahana rehetra. Fa ahoana Rasazy a? Tsy maintsy entina miakatra izy fa mila fitsaboana tomombana tsara fa mbola tsy ampy volana mantsy ny zazakely. Dia. Izaho mihitsy no hanaraka azy any. Fantatro ny mampanahy anao. Ka, ka. Efa haiko tsara ange ny toerana misy an'i Tatamo e. Eny fa na dia ny fifandraisantsika hatrizay aza dia tsy hamelako azy hiady irery izany. Tena misaotra indrindra Rasazy a. Ary andehana malaky aloha omany ny zavatra rehetra fa aza ilaozana midorororo eo indray e. Raha araka ny fanazavan-dRasazy tamin'ny antso an-tariby teo izany dia ity ilay hopitalinjazakely natorony raha tsy diso aho. Tena hita ny vady aman-janako ihany aho izany marina fa efa ela tokoa izay aho. Tena midobodoboka be ihany izany foko izany sady mangoritsina ny vatako manontolo. Aleo dondonina ary aloha fa toy ity ilay hevitra faharoapolo. Ah, ny dadan'ny zaza marina. Salama ianao Rasazy. Manao ahoana aby nareo aty? Salama tsara daholo. Fa ianao irery tany no nanakory? Tena mandry tsy lavo loha mihitsy aho Rasazy a. Efa tena tsy andry ery izay nahatongavana taty. Ka ahoana? Mba mora hita ihany e? Sarotsarotra kely ihany fa nanontany olona teny an-dalana dia tonga. Tsy maintsy tonga koa na hilomanosako aza ko. Ary andao mandrosoa aloha e. Andray. Hitata amin'ny fiainako marina. Fanjava malalako. Etsy ho fihiniko sady orohako mandrivorivo mamy be izany fitiavako izany. Ary aza fihinina mafy loatra moa e. Tena misaotra an'Andriamanitra fa velona ihany ianao ry vady malalako. Tiako indrindra marina. Fa ahoana akia ry fitiavako? Angaha tsy tantara be e? Fa nisy inona hono Rasazy a? Aleoko any izany ho any fa zavatra tsy misy dikany izany. Tsy misy dikany ko ihomehezana. Aleo re izany ho any fa mba iza marina aloha izany ny zanako fa tena te hijery azy mafy aho izany e. Toa tsy mba hitako eto akory izy. Fa toa ilaozanareo mifampijery fotsiny fa tsy misy mamaly e. Hono ary tatamo a. Izany hono Rasazy a. Aleo izy no hamaly anao. Tsy azoko mihitsy nareo reto ka. Aza dia manao an'izay hampiakatra ohatran'ny vidim-piainana eto nareo ka. Izao ary an. Mila tony tsara amin'izay aloha ianao fa tsy taitaitra eo indray. Aty amin'ny hopitaly isika izao. Tonio tsara ny fo. Fa ahoana e? Mitonia aloha hoa dia izay fotsiny. Ah. Ah. Efa tony tsara fa ela be izany fa hanao an'izay hahatapaka lalan-drivotra mihitsy ve nareo e? Ela loatra. Andraso vetivety ary an. Fa misy inona ry tatamo a? Andriamanitro ô, f'inona ity hitako ity? Zaza fa inona indray rangahy ty a? Fa to, to. Olombelona ireo fa tsy misy tôtô anao zany eo e! Ka anankiroa be izao kosa ve ko? Dia maninona raha roa? Fa zanak'iza daholo ireo Rasazy a? Tena mihoatra ity fa sao dia diso adiresy ary ny ray a! Zanakao ireo fa zanak'iza indray ry le adaladala ity a! Maninona tsara? Ataovy resaka razoky kosa e! Ireo! Jereo tsara ny endriny e! Ao ary hoe izato izy. Ansaona anie malina mafy reto mahafatifaty kelin'i dada e! Manja akia na aleo, masiso anie izany e! Aleloia! Avo ny lanitra ka tsy takatro ry tatamo a! Tanteraka ihany le faniriako hatrizay e! Misaotra Andriamanitra ô! Misaotra akia vadiko a! Ao bisous mifotetaka be aloha ka! Mangina ry le adalala ty fa tsy mirediredy sy mivazavaza eo a! Zay ary hoa ilay efa nampitandremako teo hoe mila calme ianao tsy mikatona loha malemy io fa tsy hanondrana eto indray. Ka tsy miraharaha an'izany aho fa faly loatra e! Fa maninona raha saziny dia tsy nolazaina hatramin'ny voalohany izao a! Io anontanio ny vadinao e! Fa ahoana izany ramatoako a? Nenenay nafenina mihitsy fa vao tany am-pisafoana dia efa fantatray sy rasazy io fa mba tianay atao surprise aminao e! Sao koa ianao tsy hahataham-bava any amin'ny namana any? Ary eny tokoa fa eto aho vao tonga saina a! Hitako ange ny toa tsororoa daholo ny lamban-jaza tao fa za mbola tsy tonga saina ihany e! Tena henjana nareo vehivavy raha hanafin-javatra ka! Tsy nareo lehilahy ihany ange no mahay manafina fa zahay vehivavy aza no tena tompony rehefa hanao fa mody mipetraka fotsiny e! Tena manaiky aho e! Tena misaotra tokoa Rasasy tamin'ny rehetra fa raha tsy teo angamba ianao dia tsy haiko intsony ah! Tena tsy ho voavaly fa Andriamanitry ny fiadanana anie hamaly fitia ny rehetra vitanao. Tsy misy isaorana re ry Fanjava fa ianao aza no tena ankasitrahako nampianatra ahy nino a! Fa ahoana Rasazy? Ohatran'ny lasa tsy azoko tampoka indray fa nampianatra hino ahoana moa? Zay ary zareo vao mino fa tena misy tokoa ny fahagagana. Fa ahoana Rasazy a? Eny tokoa. Raha ny ara-tsiansa mantsy no jerena dia tena efa tsy avotra intsony nareo telo mianaka fa efa afa-nenina izahay. Nanampy-trotraka ihany koa ny tsy fahampiam-pitaovana any amintsika any ambanivohitra fa dia tena fahagagana. Na ny dokotera lehibean'ny hopitaly aza tsy nino nahita anareo tonga teto fa tena mahery tokoa ny Andriamanitrao ry Fanjava a! Izany tokoa ve Rasazy? Fa indrindra ihany koa ny tena nampianatra ahy iny dia ianao tsy mba nanaiky ho resy lembenana teo anoloan'ny mason'ny menan-drafahafatesana na dia efa tsy nisy fanantenana intsony aza. Tena midera ny finoanao aho e! Ho azy irery ihany anie ny voninahitra Rasazy a! Na za koa aza tamin'ireny efa kivy ihany amin'ny maha olombelona fa nataoko tao an-tsaina foana fotsiny ny anatr'i Dadatoa Ravins hatrizay taminay hoe tsy manary amin'ny andro sarotra izany Andriamanitra raha hitany fa mahatoky sy mandeha amin'ny fahamarinana foana ianao. Dia teo ihany koa ireny zava-nisy teo amin'ny eny ireny. Tena tsy nino aho raha tsy ny masoko no nahita e! Tena nahagaga tokoa aloha iny fa na izaho aza efa very hevitra tanteraka ange fa nentin-javatra izany fotsiny sisa e! Efa ketraketraka ny finoako. Eh! Dia maty marina tokoa moa izany i Aina e! Tena mampalahelo indray ilay zanak'olona ry zareo ka! Zay indray ianao sy ny mora malahelohelo olona io a! Aleo re zany ho any ry Malala fa androm-pifaliana izao a! Eny tokoa ary fanjavako. Fa mba iza marina tokoa moa izany no nataonao fiantso an'ireo zanatsika ireo? Aina sy fitiavana. An? Fa nahoana akia rahavako? Fa inona mahataitra be anao? Fa nahoana akia no izany ry malalan'ny foko a? Aina sy fitiavana tokoa satria fahatsiarovana ny voady natao teo anatrehan'ny tany aman-danitra. Fa aina ny fetra ary fitiavana tsy ho faty mandrakizay. Aina sy fitiavana satria aina ny mamelona ary fitiavana no nampifankatia. Aina sy fitiavana satria aina mitady tsy hita maso mitazona ny olombelona eto an-tany ary fitiavana no mampiray azy ka lehibe indrindra izany. Misaotra rahavako fa tena mamy ery izy izany. Efa tena saika taitra ihany aho teo hoe aina sy arc en ciel. Iza tsara hoe ry Fanjava? Ianao ty koa ry Fanjava dia tena mampime mihitsy ka. Ary inona koa izao no mampime anareo ireo ka? Hono hoa, valio aho. Izany hono valio ry dadan'ny zaza a. Zavatra tsy misy dikany ireny izany Malala fa aleo any a. Tsy misy dikany ko mahalatsaka anareo fa valio fotsiny ahy e. Malala koa izany dia masiaka a. Angaha kosa dia mbola manaizana ihany e. Izao ary e. Iza koa ary izany manapaka courant izany? Sa miandry olon-kafa angaha nareo? Aa, iza moa no andrasana eo fa dokotera angamba izany fa saivo mandroso e! Mandrosoa hono tompoko ô! Andriamanitro ô, iza koa ity? Iza koa ty? Tena matotoa sa faty nitsangana sa orera tonga haka ny zanako indray ty? Aty kosa mifampihinan-tongolo batitany eto tsika fa tsy misy manaiky mora kosa eto ah! Tonga dia elao dia mivoady eny mbola tsy tezitra fa dia livreko marary be hiverina any amin'ny afobe any lah ry le biby sampona ity fa Tsy ny zanako no tsy ahazana miaina eo a! Oka re ry se a! Oka aloha fa tsy izany lazain'i se izany an ka! Tsy misy ampitahorin'ilay eo fa lasa ho ary le miaramilan'i Satana ity a! Miala! Oka aloha moa ry se fa mba hiresaka kely amin'i se a! Tsy miresaka amin'ny mpamono olona aho fa lasa ialahy a! Sa miandry iny lah? Misy rainga rasazy amelezako an'le io a! Oka moa ry se ry Fanjava Tena mba miangavy vetivety fotsiny ahy e. Ary taiza koa no nahafantaran'le ratsy be ty ahy? Tena zay aho vao tena mino fa taranak'i Losifera sy Rafahafatesana tsy vanona ity. Mialà faingana amin'ny anaran'ny Tomponay elah! Aoka aloha ry Fanjava fa izay indray ianao sy ilay taitaitra a! Olombelona tsotra io fa ianao ity dia tena tsy miova mihitsy ka! Tsy miraharaha an'izany aho Rasazy na tsotra io na misy ronono fa ny ratsy tsy kely lalana. Sa tsy hitanao izao haratsiana izao? Tsy avelako ho lasan'io kosa ny zanako ka. Matokia re fa tsy olon-dratsy izany aho akory e. Mirediredy ialahy. Fanjava indray le ty tsy matoky olona izany intsony fa efa voafitaka. Henoy aloha izay teneniny re e. Eny ho'ako. Aleo re izy hiteny aloha Malala a. Nareo ireo tokoa tena hita mihitsy hoe vehivavy ka. Mora mahatokitoky olona tsy. Efa tsy maninona ara fa alefaso ny resak'elah fa vao manao fihetsika mahery eo tonga de asosako any Ambondrombe a! De eo ihany fa aza manakaikikaiky sao manaikitra a! Eny ary e! Misaotra an'i se na dia izany fotsiny aza. Izao ry se a! Tsy olon-dratsy araka ny atahoran'i se aho akory fa za ihany ity ry Fanjava. Za iza fa Aiza no ahalalako an'lah ohatran'ny biby olona io e? Eh, za le namotika ny fiainan'i se fahiny, le nandrombaka ny amboara teo an-tanan'i se ty mijoro manoloana anareo ty. Indrisy fa resy tanteraka ka. Maninona tsara a? Ay mbola le maimbo vava tsy vanona ohatry ny dabapako ny arivo voky ny alahelon'olona ity ihany ity mody manao saron-tava sarimihetsika ity e! Inona moa mbola ataon'lah ty sa mbola tsy ampy an'lah ihany ny namoteha an'lah hatramin'izay e? Hein? Oka re ry se fa zavatra hafa mihitsy no atongavako eto a! Matiko amin'izay kosa ialahy raha mbola ny vady aman-janako no tsy ahaizan'lah miaina a! Aiza le seraingo teo? Anondromako rano mangatsiaka an'le ratsy be mampatahotra zaza ity e. Oka aloha e, mitonia aloha ianao ry Fanjava fa inona ary ity? Ka le ratsy be io hatramin'ny mangarom-biby an-davakako. Zay ialahy vao tratra fa nasesiky ny razana zany. Tratra ihany fa ela ny ela. Mitonia aloha Malala a! Raha ny hatezerako no ampariko amin'ilay eto dia ho savy lah fa miteny aho zay a! Lasa ialahy mivoaka any sao omeko ny sidina mandrivorivo eo io tongotr'ialahy kala raisiko loharahana tehana io a! Ary ohatry ny efa sary mibaby zaza mihitsy ary izany fa toa tsisy ilany intsony koa a! Fa fantatrao angaha izy ry Fanjava? Io anontanio izy fa na ny manonona ny anarany aza mahaletra be tsy. Oka re ry se a! Mibaboka e! Mitonia aloha ianao ah! Ary ianao ramose inona no tena atondianao aty? Fa toa mampisavorovoro eto fotsiny dia iza marina ianao? Zao ary tompoko a! Eny, tena miala tsiny tokoa raha hoe tonga eto amin'izao fotoana izao fa izao ny fotoana hitako sisa mahamety azy angamba. Za tokoa ny Rapanarivo taloha aminy Rasazy a! Aa! Maninona tsara a! Rapanarivo kolekitera taloha ve? Eny, za tokoa tompoko. Saingy taloha fa izao efa resy sy trotraky ny fiainana tanteraka e! Tena ohatran'ny tsy maha-mpino indray izany an! Eh, dia inona ary izany no ataonao aty dia ahoana koa no nahitanao anay tato? Inona f'efa zatra ny ratsy fanaony io dia tonga higafy ny vady aman-janako indray dia mody manao saron-tavana horreur eo e! Tsy aty intsony letsy ny lalana fa dainga aty elah raha ny vady aman-janako no mbola tsy ahaizan'ilay miaina a! Tsiry se a! Esory ao an-tsainy se izany fa hafa ny taloha. Malala koa izany ka! Aleo re izy hanohy aloha fa aza tapahana a! Ka le ry tsinona mitady hampandry adrisa eto indray ko! Olona fatsora maty ange io e! Taranaka mpanao politika mpampijaly vahoaka sy namotika an'i Madagasikara fahizay mihitsy le ratsy tarehy be io. Tohizo re ramose dia lazao izay tena anton-dianao azafady a! Tonga eto ary zareo hifona tamin'ny ratsy nataoko taminareo a! Indrindra moa fa sery fanjava. Tsapako tokoa fa ny ratsy nataoko tamin'i se no isan'ny nahavoa ahy ohatr'izao. Mifona amin'ny lelam-paladia ry se a, mamelà ny heloko. Fa nga le ty tsy narapaka tsony fa nifohana ndray ny paraky ny lasa mody mampirediredy eo a! Manadondron'olona fotsiny f'elah ve na handroso ary Madagasikara letsy ho tafiala amin'ny fanaovan-dratsy tsony a! Tsy hifanjava no voafitak'elah mora zany tsony letsy a! Tena efa nanenenako daholo ry se reny ratsy nataoko reny fa vo tanteraka aty ka zay no ifonako am se eto a! Fa le ty ve tena voa marina sa mody fanina ndray e? Ary mitsangana ialahy ty eo fa angaha le ty za Andriamanitra no andolia Allah eto? Izy no mpamela heloka de ndeha makany. Tena mifona ry se fa tsy hamerina tsony a! Inona tsony koa moa no averin'lah eo e? Efa tsy sipa foza fangoloka sy tia vola tsony lty no miaraka amiko zao fa fa efa nisololokendry sy faka taranaka a! Sa tsy hitan'lah amzao ny tarehaka anona? Sady havita inona tsony koa moa elah amty carrosse efa rodana hono e! Eny e! Tena rodana tokoa ary se ary nahatsapa sy nanenina tamin'ny ratsy rehetra vitako tamin'se ka Izay no tena antony ibabohako ny zavatra maro ratsy nataoko mba hampitony ny saiko sy fanahiko fa manenjika ahy loatra. Eny e! Tsy maninona fa mamela an'lah zany e! Fa misy zavatra tsy azoko kely hoe maro ahoana moa? Zao ry se a! Hum! Tsy i Aina irery no nalaiko teo am-pelatanan'i se tamin'ireny fa. Mbola za koa no nampaniraka olona handroba ny fiompiana sy higafy ny fambolen'se rehetra. Tena hifonana ry se a! Maninona tsara hoe le ty? Hay tsy vitan'ny efa nipoteha le hazavan'ny ty ny fiainam-pitiavako fa mbo lehilahy ihany koa no namotika ny fihariako rehetra tamin'ireny e! Tena maratrako amin'izay kosa ialahy androany ka! An! Zay ialahy vao tena Hanaraka an'io foza vavy lahy iny tsy misy firehana io. Ok e, tena mifona ry se marina, tena mivalo an-tanan-droa e. Aoka hitsiry fanjava fa mitonia aloha fa ato amin'ny hopitaly isika ka tsy mahazo mikorotana sy mitabataba sao voaroaka ato a. Aoka re izay malala fa efa mifona izy a! Avy eto akaikiko eto aloha ianao mipetraka dia misotroa rano aloha haingana. Ka le le hazavan'io mampihetsika ny tambaviko. Tena mendrika an'io ny afobe fa tena devoly velona io fa tsy mba olombelona. Tena mifona ry Seva, efa zany tokoa izao no mahazo ahy. Efa afobe mivaivay sahady izao ny fiainako ety an-tany. Mbola aiza anefa ny azo Allah? Fa tsy misy fiadanana ho an'ny ratsy fanahy ity eto. Mba aoka re izay malala a! Fa hono tokoa ramose, raha ny feo henoko momba an'izany Rampanarivo izany ange ka tena olona goavana sy nifosana ary tomombana tsara sy mpanefoefo e! Nefa jereo ity paozinao toa ah, tsy sanatria hoe manaratsy fa na ny endrikao aza toa manolatrolatra be tsy misy ahafantarana azy intsony. Ny tongotra koa mitondra tehana sy ny sisa. Tena miala tsiny tompoko fa tsy sanatria manadroadro anao. Tena marina tokoa izany ka. Henoy fa tantaraiko anareo ny nahalasa toy izao. Rehefa tena nivady teny izay saina dia maro ny zavatra niova. Izaho moa tena tsy haiko fa tafalatsaka tanteraka taminy na dia maro aza ny tovovavy niarahako. Tsapako hafa mihitsy izy. Hainy tsara angamba ny nampirevy ahy raha ny marimarina kokoa ka dia nanaraka ny sitrapony teny aho. Niharan'ny liba sy nanao fiainana teny. Tsy navelany hiverina nangom-bokatra tany Ampahamanga intsony koa aho fa mbola maro ny olona nanana trosa tamiko ka dia naleona indray tany an-kafa ny nametsy tantsaha. Nandritra ny taona maromaro nivadiana anefa dia tsy nety nahazo zaza mihitsy izay ka lasa isan'ny nitarika ny korontana matetika izany. Lasa vao mainka nivarilavo tamin'ny toaka ary nahakasi-tanana azy matetika. Indray andro anefa, tonga tampoka tao an-trano aho. Tsy nataoko fantany ny fiverenako fa adino ny vola hakana entana. FM 103.4. Loza no novataniko tao. Fa loza ahoana ramose fa toa maloka tampoka teo ny endrikao? Loza tsy nampoiziko satria izy mifankatia amina lehilahy eo ambony fandriana Samy efa complet marron ny tratrako tao. Andray kosa. Tena mampalahelo tokoa izany. Inona koa no mampalahelo anao amin'izany fa tsy ampafirin'ny nanaovany ahy izany e? Izay indray ianao ry Fanjava a! Azafady re fa notapahako ianao ramose a! Tohizo ny fitantaranao fa tena mahaliana tokoa izy izany. Rehefa teo dia Izy indray no avy vava fa nolazainy ho za hono no antitra sy momba tsy miteraka ka normal izy raha hanao izay mahasambatra azy. Voavoniko mafy izy tamin'izay fa le lehilahy kosa tafatsoaka. Za moa niandry trio maika ho any Ambohimarina fa nisy tantsaha maromaro maika vola tany ka saika ho fihetseko ohatran'ny mahazatra indray. Lasa sy ny ekipako ary naleoko nitaoka ny namonoana eritreritra teny an-dalana kanjo. Rehefa teo amin'ny sampanana mankany Ambohitsimeloka sy Volomborona iny no tsy voafehiko intsony ny familiana ka nilatsaka tany anaty hantsana ny camion ary nirehitra. Maty avokoa ny rehetra tao fa za irery hono no avotra tao ary izay no nahamay ny vatako manontolo sy nahatapaka ny tongotro toy izao ry zareo fa tsy sanatria saro-dava izany akory aho. Tena resy aho e! Eh, tena mampalahelo tokoa izany nahazo anao izany fa dia mahereza indrindra ramose a! Izany ity rehefa manao ratsy aho. Mbola aiza ny azo Allah? Adala sy vendrana daholo mantsy ireny olona mandeha amin'ny fahamarinana ireny. Sangy amin'lah mantsy ny tsy ny sy ny tody. Mifona ry se marina fa Efa tena tsapako tokoa izany ankehitriny e. Ny todin'ny ratsy nataoko aty ka mizaka ny vokany sy manenina mafy. Izay ilay hoe ny vavany tsy atao be lesy fa ny mamerina azy ny sarotra a! Tsy mimeloha za fa izay tokoa izany ity vao tena tanteraka ilay paovako feno taim-paraky a! Io indray ianao sy ny vavanao ry Fanjava a! Efa hoe oka hoa zay! Aza manenji-dresy intsony. Ao ianao fa tsy miraharaha an'izany aho. Tsy ampahafirin'ny nanaovan'io ahy sy ny olona nambakainy hoa zany. Sady tsy manendry Jesy aho ka. Fa maninona indray izao izany ka? Mandatsa fotsiny. Eny e. Tsy manome tsiny an'i se fa vao izay ao am-pon'i se rehetra fa tena tsapako tokoa ny hirifirin'i se tamin'ireny. Nanao vain-drahalahy tsy mba marary tokoa aho tamin'ireny ka mendrika izay sazy sy tena marary rehetra. Fa ahoana tokoa dia iza izany no nikarakara anao tamin'izany? Andro maromaro taty aoriana aho vao nakarina taty Iarivo fa tao amin'ny hopitaly kelin'Andramanonga foana no nitsaboana mandra-pahatonga ny aina naka ahy. Fa ny havako koa nialangalana daholo e. Dia ahoana anefa ny lasa izao nefa ranao sisa? Nefa izany ve dia ahalany firy tamin'ny fanananao e? Tena lafo dia lafo tokoa ny saran'ny fitsaboana tany amin'ny hopitaly ary hainareo ihany moa ny hopitaly eto Iarivo. Nivoaka ohatry ny rano ny vola. Indrisy ihany koa nefa fa tapitry ny olona havany maty tamin'ny accident iny ny fananana rehetra. Norobain'ny tao ny trano rehefa izay tany amin'ny hopitaly. Ho fiatohana ny hava-maty hono. Ka dia rava daholo ny fananana. Izay sisa kely tavela mbola kila ny dorany aby ary nanomboka teo dia tanam-polo tanteraka dia izao hitanareo izao sisa. Tena mampalahelo tokoa ianao raha izany fa mahereza hatrany fa fiainana daholo izany e. Fa ho ny marina tokoa avadika kely aloha ny tafa. Dia ahoana izany no nahalalanao hoe tato izay? Indray andro hitako nareo nisomebiseby namoaka an-dramatoa io tanaty fiara hiteraka, za nipetraka nangataka teo am-bavahady. Tonga dia fantatro hoe ianao ilay rasazy tany Ampahamanga taloha, na dia somary nisalasala kely ihany aza aho. Hany ka nanara-maso anao foana. Kinanjo ihany koa nahita ny fanjava teo aho ka tapa-kevitra ny hanaraka moramora satria Zarako aza fa efa ela aho no te hifona sy hibaboka aminy fa saingy tsy afaka nidina tany ambanivohitra intsony noho izao mahazo ahy hitanareo izao ary menatra ny olona maro ny fihetseko tany ihany koa. Fa mba tena sahy ihany koa aloha ianao nanaraka taty raha izany a! Eny e! Efa natahotra mafy ihany aho fa Ny isan'ny naharisika ahy ihany koa dia ny fanantenana fa mety hahita ny aina tato aho fa malahelo azy mafy sy te hifamela aminy aho nefa indrisy. Mitady fatratra azy koa aho mantsy amin'izao. Nahoana no aty amin'ny velona no itadiavan'ny lahy ny maty e? An? Ahoana tsara hoe ry se? Zany e! Sa ataoko fitenin'anjely vao azon'ny lahy? Andray! Dia tena lasa tokoa ve ianao ry aina e? Ndrisy tokoa mantsy. Eny e, manaiky hava-mendrika ho ahy sy ny ratsy vitako izao e. Mino kosa angamba fa mba efa nifamely nareo satria izay no ambety teniny tamiko foana talohan'ny nandaozany ahy tany amin'ny hopitaly fa hitady sy hifona ary hiverina aminao ilay hany tokana nanaja sy niaritra taminy izy. Tena mifona ry ry a. Mandohalika mamela anay e. Mamindrà fo amiko amin'ity androko kely sisa ity. Ao mitsangana ianao teo razoky dia mangina fa mamela anao tanteraka aho. Efa namela ny aina ary mamela anao ihany koa. Ekeko fa tena narary ny nahazo ahy tamin'ireny ary saika nanao tao foana mihitsy aza. Fa zao va tena tsapako koa anefa fa marary sy mafy ary mavesatra mihoatra lavitra ny hazo fijaliana omen'ny tody ireo mpanao ratsy. Zay tokoa le tenin'ny Ntaolo hoe ny tody natao tsy misy fanafany fa ny sikidy tsy folaka no azo soronina. Fa soa lahy vao hay hamindra ary soa kenda hahay hitsako razoky a! Mangata-pamelana aminao koa ny amin'ireo vava tsy ambina nandratra anao teo. Tena misaotra betsaka ry se fa olona tsara sy madio fo marina tokoa se a. Mahereza razoky dia ataovy anatra ny lasa rehetra. Tadidio ihany koa fa ny fiainana toy ny veliranom-bazimba ka izay mivadika aloha kely ila e. Tena ataoko anatra ho ahy ry se ireny lasa rehetra ireny e. Ary ho an'ny tanora sy izay rehetra mihaino ity tantara ity. Fadio ny manao ratsy amin'ny olona fa ny tody tsy mba mivalo. Ary tsy misy ratsy maharesy ny tsara izany. Manaova ny soa raha mbola velon'aina. Ary mandehana amin'ny fahamarinana hatrany raha hitady an'Andriamanitra fa izay ihany no lalana ahitana ny fahasambarana sy ny fiadanam-po. Fanjava vaovao. Nosoratan-dRamarison-dRadana Richard i Marcel na i Bila. Novelomin'i Louise Ravelosoa, Iarimampionona, Nanja. Niaraka tamin'i Ralala sy Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Nandrindra ara-teknika. Aro.